Fahombiazana no azo amehezana ny telo andro nisian'ilay hetsika THB Tour tao amin'ny tanànan'i Mahajanga. Samy nahazo ny anjarany avokoa ny rehetra, indrindra fa ny mpialan-tsasatra izay nitsidika ny renivohitr'i Boeny tao anatin'izay telo andro nisian'ny hetsika THB Tour izay. Nandritra ny telo andro maninjitra dia nikorana ny tanànan'i Mahajanga noho ny fisian'ny THB Tour andiany 2016 izay notontosaina ny 19 hatramin'ny 21 aogositra lasa teo tao amin'ny village touristique ao Soma Beach. Afa-po avokoa na ireo mpiala sasatra tonga tany Mahajanga na ireo mponina ao an-toerana. Na dia nisy aza ny rahona kely izay saika nanelingelina ity lanonana fanao isan-taona ity, saika nosakanan'ny ben'ny tanàna ao Mahajanga tokoa ny THB Tour, dia nahitam-pahombiazana hatrany ny hetsika. Maro tokoa ireo fandraisana andraikitra avy amin'ny Groupe Star mpikarakara ny hetsika. Ao anatin'ny organisation dia namafisina bebe kokoa ny fandriampahalemana, raràna ny fidiran'ny ankizy latsaky ny 18 taona, misy ny fisavana karapanondro hentitra dia hentitra teo amin'ny fidirana, misy koa ny fomba forela sy ny détecteur de métaux, izany dia fitandrovana ny filaminana sy mahatonga tsara ny hetsika. Tao anatin'izay koa nanamafisana ny resaka fanadiovana ny toerana, izany hoe teo amin'ny olona 80 teo no niara-nisalahy maraina tao Dorima hanadio ny toerana tety. Nifanesy ny fampisehoana niarahana tamin'i Mary Job sy i Delvis, izay nisantatra ny sehatra ny zoma. Ny tarika Amborona kosa no nanentana ny sabotsy alina. Ireo tarika manana ny maha izy azy ao Mahajanga dia Maître Ruffin sy Tatins kosa no namarana ny seho ny alahady. Tsy nisy ny ambiance raha tsy teo ny DJ Nicky Dimano sy DJ Sniper. Mazava ho azy, ny ekipan'ny Foeny nanentana ny THB Tour sady nampandray anjara ny mpijery no nizara fanomezana. Fa nahazo ny anjarany ihany koa ny fianakaviana iray manontolo teo amin'ny Espace Famille, teo Soma Beach hatrany. Nanamarika ny teny an-toerana ny lalao sy ny fanentanana maro samihafa. Dia izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no hanakatonantsika indray ny pejin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takarivan'ny talata faha 23 ny volana aogositra 2016 ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola mifanome fotoana eto indray tsika ho amin'ny andron'ny rahampitso. Veloma tompoko.